Tokrasy Tokoavy anterina ny araba efa narosona ny mpanao gazety tao anatin'ny fampalalamba voateo tonga soa isika rehetra atao anatin'ny fandarana ny l'invité du jour indray ho amin'ny tia alina ity anio isika dia hifantoka tamin'teraka mahakasika ny tontolon'ny vehivavy sy ny fiainan'ny vehivavy mihitsiny izany indrindra no nanasantsika vahiny manokana ho amin'izao aly izao a dia ny reveranda fara Andrianarivo miarabanao reveranda ary manasanao androso anaty efitrambary miaraba indrindra reveranda fara Andrianarivo ary misotra anao nanaky nasain'ny fandarana l'invité du jour eto amin'ny Real TV Madagasikara ho amin'ity ala ity tompoko eny tompoko faly manokana miaraba ny monsieur Gasikara amin'ity anyotia ary mankasitraka manokana ny amin'ny fandraisana ary isaorana koa ny televiziona Real TV mampandroso a ny tenako androany tsy adiny koa moa zany manao kopatanana atsika rehetra mpijerajaina amin'ity anyotia matoky indrindra fa dia hiarakaeto tsika ary dia finaritra ny fandarana ovantsika kopatanana ihany koa ireo vehivavy rehetra zay manaraka atsika amin'izao zao reveranda satria tena natokana ho anareo a sy ho antsika rehetra mihitsiny e fandarana androany satria isaorako manokana ianao tena hoe nanaiky an'izay fanasan'izay a ny antona tamin'ny fahavalo ny volana marsa dia namoaka n'ity boky ty ianao dia rehefa mba nahita sy namaky azy ty a dia ozy hoe tsara raha resantsika amin'ny fandarana ity reveranda a andao zaraina amin'ny vehivavy sy ny malagasy rehetra satria misy zavatra maro tena iaina ny vehivavy malagasy a kanefa tsy resantsika nefa ity boky ity mamoaka an'izany ka dia ankasitrahako anao a nanaiky an'izay fanasan'izay a reveranda a ao anatin'izany a fandarana rehetrarehetra zany milohan'izay aloha satria vehivavy le miresaka aminah reveranda vao mahita anao dia hoe fiangonana saina no dika mitovy na hoe mira ao anatin'izany atao hoe reveranda fara izany raha ohatra ka miresaka dia hoe ianao moa zany nanomboka oviana no mpanompon'andriamanitra lasa paster nianatra teolojia ihany keo ve sa ohatra ny ahoana ny fomba nahatongavanao a amin'izany ataontsika hoe mpitandrina fiangonana paster izany reveranda sotra betsaka na metraka ny fanontaniana raha atao kely angamba ny introduction kely mombanako a dia izay moa zany tena mana zafikelina pastera zany hoe zafiafina pastera anisan'ny pastera nalaza tamin'ny fotoanandro ny dadany dadabeanay ary nametraka tantara mihitsyny teto firenenapastera randrenarson ary izy moa zany manana an'le raha ohatra ny ambositra any a dia misy statuany eo amin'ny tapitananao zay no dadabeanay dadany dadabeanay moa zany dia mazava ho azy zany voataiza atao anatin'ny fivavahana kristianna dia efa tamin'ny mbola kely zany dia efa vovovolavola atao anatin'ny kristi tiana dia kely dia efa mivavaka dia kely dia efa tia nanompo an'andriamanitra tia an'andriamanitra dia lasa nyrona tamin'izay zavatra ay a dia nandra-patonga moa zany rehefa nanomboka amin'izay za moa zany azo lazany hoe tanora nanomboka asa fanompoana tena marina zany rely izy hoe tianao asa fanompoana fa naza koa ary tamin'izany mbola ataoko hoe mbola ny azo azy satria ny eritreritra hoe ny fafantarako azy hoe rehefa lehibebe na tombotombo taona zay vao manao an'ireny asa pastera ireny fa moa zany le izy moa zany a nitsiry teny a dia mazava ho azy ny anatra ten'andriamanitra dia avy eo moa zany a nanomboka asa fanompoana rehefa avy eo niaraka moa zany a tamin'ny fotoana 2004 moa zay nanomboka fiangonana saina niaraka tamin'ny ray aman-dreny bishop patrik dia avy eo zay moa zany a rehefa nandroso teo ny fiangonana dia efa tamin'ny 2009 zay zay vao nosorana pastera ary tapitra moa ny 2009 a mety kadika angamba ny olona hoe ninona mahatonga anatsony hoe reveranda fara ny hoe reveranda moa zany dia ohatrany hoe karazana ofisy io zany hoe normalement zany a ohatra ny asa rehetrarehetra tsy hoe kory hoe rehefa ny fotoana ianao te atsona zao dia tena atsona zao fa mazava ho azy misy zavatra tsy maintsy ohatrany hoe vokatra avoakanao ohatrany hoe mila faire preuve zany ianao hoe tena mamokatra ianao a dia misy zavatra koa tsy maintsy ianaranao a dia zay ianao zay vao miakatra ohatran'izay iza le manaramaso anatin'izay le hoe vokatra sy ny trakefa tao anatiny asa ka afaka mamaritra anao amin'izay toerany reveranda zay raha nanositra anay moa zany ho reveranda sy nanositra ny bishop patrika ho bishop a dia le evangelista lehibe bishop lehibe zay izy a any gana moa zany misy azy zay ho afitsy hoe leto madagasikara moa izy a anao croisade lehibe eto bishop dagewald mis zay zany dia ataoko hoe mpanompon'andriamanitra lehibe ianao moko tsy afaka mitsara tena sady tsy afaka manandra tena fa tsy maintsy misy olona lehibe mahita hoe
taxa hoe ianao izay vao manaiky ny olona ohatrotsiny ahoana le mety firafitra satria mety mahazatra ny olona mety hoe raha miresaka fiangonana katolika sika dia mety manana fobe izy amin'ny vatican sy ny salamizany dia ohatr'izay ihany koa ve mety ho firafitra raha miresaka fiangonana chaine isika manoloana izay fanoloran'izay sa hoe rehefa bishop lehibe any ampitan-dranomasina dia afaka manosotra reverend na o bishop hoan'izay atontsika hoe mpanompon'andriamanitra ao anatin'ity fiangonana chaine ity raha ny fiangonana chaine moa zany dia rantsoana dia hoe tsy avy any an-dafy moa zany le fiangonana fa teto zany hoe ny nangana azy ny fondateur sy ny ataoko hoe cofondateur moa zany tenako a dia bishop patrik sy ny tenako moa zany fa nefa kosa nefany a natahaky ny ahoana ary ianao zany tsy afaka hoe tsisy lehibe zany tsy maintsy misy lehibe ianao zay zany sady manatrika formation no nianatra tamin'io mpanompon'andriamanitra io izay mahatonga ny avezivezy any ampitan-dranomasina no manaraka izay zavatra rehetrarehetra mitroka moa zany mianatra zavatra maro zay mahatonga anazy hoe sarotra ny olona lehibe ohatranyhoe zany tsy manosotrosotra anao amin'izao fa tsy maintsy izy aloha manadiady anao mahita anao sy ny rehetrarehetra zay vao afaka miroso amin'izay tebika izay izy fa tsy manosotrosotra ny import foana raha ny fomba fiteniko fa tsy maintsy misy an'izay zavatra izay a zay vao afaka miditra amin'izay le niveau izay moa zany mianatra teolojia mihitsiny zany sa hoe zay fampianarana no entin'io ray aman-dreny io dia izay no nametraka anareo mapastera tany amboalohany di taona sivy sy roa arivo tamin'ny taona sivy sy roa arivo moa zany pastera le nanositra anay tsy izy fa ny teolojia moa zany a fianarana mitokana iny ary ny bishop patrika moa zany izy teolojia manokana ny anarany izay avy any ampitan-dranomasina fa le pastera zay nanositra anay ho pastera tsy le bishop ity fa pastera anankiray koa izay mpanompon'andriamanitra lehibe izay atsony hoe paster kris zay moa zany izay any ampitan-dranomasina dia izay le teneko izay hoe ny olona lehibe zany tsy manosotsosotra ho azy amin'izao fa tsy maintsy mijery izy hoe satria na baiboly ary miteny aza malaky mametra tanana amin'ny olona fa tsy maintsy zahana aloha le olona zay vo azo tonga amin'izay tepoka izay raha miresaka tsika ny tamitara ny fiangonana chaine dia tena hoe ianao sy bishop mihitsy no fantatra ankehitriny azo heverina fa miparika manerana any Madagasikara mihitsy aza ny manahirana dia ilay atontsika hoe fomba entina anangonana olona marsomafy inona no mety ho fanazavana ho entina amin'ireny le resaka hoe lasaka manindraindra rena lasa misy fidetavam-bola sy marsomafy ohatra izany manaiky an'izany ve nareo sa tsy manaiky an'izany le fanangonana olona aloha zany aloha voalohany indrindrany resaka fanangonana olona moa zany filazantsara ny tenin'i jesosy atoriana hatramin'ny farantany ary raha mijay ntsika amin'ny bokyn'ny lioka toko faefatra izy dia milaza ozy izy hoe ny fanahin'andriamanitra ozy izy tato anatiko manosotra ozy izy hitory teny soa ho an'ny malahelo rehefa mijery ny teny malahelo tsika ny teny malahelo zany tsy hoe mampalahelo le mitomana mijaly mety hoe ny adiny vady na mety nisy namono fa ny tena teny tenena amin'io a dia miresaka izy amin'ny olona sahirana ary ozy izy hoe ny fanahiny sy ny ositra tamin'i jesosy a dia noentina hitory teny anasoavana an'ireny olona karazanyireny inona moa no teny soa mahafaly vaovao mahafaly ao any olona sahirana ny vaovao mahafaly amin'ny olona sahirana dia tsy ny ampitombonao fahoriany fa mampavaovao mahafaly azy a dia ny anovanao fiainany ary hitantsika tamin'ny tantaran'i jesosy fa jesosy rehefa tetỳ an-tany dia nasehoany mihitsy profo ny antonany ran'andriamanitra aza dia nanova fiainan'olona tsy ny olona sahirana ihany na ny sahirana rabolo io resaka io na ny nahatra fa nanafaka ny olona izy zay vao fakitry ny fanahy maloto nanadio ny boky izy nanasitrana amin'ny aretina izy zany hoe nitondra vahaolana zay nitraika amin'ny fiainan'olona tsy nitondra zany jesosy religion fa nitondra fiainana izy zay ny tenatongavanyreo lasa mifantoka bebe kokoa ve amin'izay le hoe ny fiainany nofo ny tany resaka arena resaka vola resaka miracle fahasalamana sy salama zany sy lay paradisa loatra na lay fiainany mandrakzay ve zany torino fa tena hoe ny fiainany eto aloha no ifantohana ao anatin'ny fiangonana sy azoko be re tianao tongavana ny tena ifantohanay zany a dia hoe ny filazantsara ny tena filazantsara manko dia hoe miresaka hoe jesosy tonga hameantsika fiainana io fiainana io a raha jentsika ny jaona disidisy dia miresaka izy hoe la fiainan'andriamanitra fiainana mandrakzay ny tena fiainana mandrakzay nefany a
tsy anendahatra vao manomboka ny fiainana mandrakizay. Rehefa ratra ianao vao maty, izay vao afaka mitohy ny fiainana mandrakizay. Fa rehefa ny fotoana ianao mino zavatra nataon'i Jesosy ho antsika, izany hoe Jesosy tsy nantena marina nge tsy matao fiangonana fa mataon'ny olona rehetra. Fa ny tena marina ny antony nahatongavan'i Jesosy tsy ho fatan'ny olona rehetra fa mame fiainana. Fa mba ahafahany mame an'ilay fiainana dia solon'ny toerantsika izy ho faty satria tsika ny tokony ho faty teo. Dia mba tonga antsika tsy ho faty dia izy naka ny toerantsika ary rehefa avy eo izy izany hoe teo amin'ny hazo fijaliana izany izy fifanakalozam-piainana. Raha ohatra antsika tokony ho faty dia izy ny maty dia avy eo izy nitsangana tamin'ny maty ame antsika fiainana. Vao teo izao tsika nankalaza ny paska, ny tena anton'ny paska nge tsy nahafatesany ny ankalazainy fa ny fitsangana izay mahatonga ny Paoly miteny hoe ozy izy hoe raha ohatra tsy natsangana Kristy a foana nytory tenay foana finoanareo toetra amin'ny ota ianareo. Fantatsika nefa araka ny soratra masina Romana toko fahaenina fa io resaka ota io mihitsy a no nitondra fahafatesana. Ny atao hoe fahafatesana dia zavatra maty moa izany a mampitsahatra izay mahatonga ohatra raha resakantsika aretina dikany hoe aretina nge dia fahafatesana miasa ny vatany ary raha ohatra antsika amin'ny resaka ohatrany hoe resaka fiainana indray ohatrany amin'ny asa mahatonga ny olona mety sahirana mahantra nge misy fahafatesana miasa ny fiainana misy olona nge tena miasa e fa izany hoe na miasa be ohatrany inona ary izy a dia misy zavatra foana izany tsy mety mandroso ny fiainana izany hoe misy fahafatesana dikan'izay izay nefa nentin'i Jesosy. Ka raha miresakantsika fiainana ny fiainana izany izay omen'i Jesosy antsika dia fiainan'Andriamanitra io tsy hoe rehefa ratra izay vao manomboka fa ozy hoe fiainana be dia be. Rehefa miresaka izy hoe fiainana be dia be a tsy miresaka izy hoe ohatrany hoe misy boky dia boky be dia be fa miresaka izy raha ny tena dikany dia hoe fiainan'Andriamanitra raha izay ny dika tena orijinaly izany hoe tian'Andriamanitra izany tsika. Andriamanitra tena tia antsika dia tsy mataty ny fijaliantsika Andriamanitra dia tsy hoe kory rehefa aleoleo anao jalijaly mihitsy ianao atỳ-an-tany dia avy eo anao hoetokany any ianao izay vao sambatra ny akotra fa tian'Andriamanitra ianao satria izay nahatongavan'i Jesosy hoe dia tỳ-an-tany ianao a dia afaka manana fiainana salama mandrakariva satria izay ilay teneniko teo isan'ny fiainana omen'Andriamanitra antsika izany. Efa misitraka ny fiainana io ve zao raha ohatra ka ny mpino anivon'ny fiangonana saina amin'izao sa firy isan-jato ny hitanareo izany amin'izao fa tena hoe fa misitraka amin'ny fiainana mihitsy ny zany dia izay indrindra no anisan'ndray izay mazava-dehibe ny fiangonana satria ny olona izany toriana filazantsara dia ny fitoriana filazantsara dia tsy hoe mijanona fotsiny indray mandeha fa eo mazava-dehibe ny toriteny sy ny fampianarana satria ohatrany hoe raisiko ohatra ny hitanao zao anao zany raha mianatra zavatra anankiray ny zavatra ianaranao androany tsy voatery automatika tonga dia ohatrany hoe raisiko ohatrany hoe any ampianarana dia tsy hoe kory vao ny anaranao androany dia tonga dia voarainao zato isan-jato fa eo mazava-dehibe ny fitezana olona sy fivavanan'ny olona mba tonga n'ilay zavatra ny raisiny lasa mivadika tena hoe lasa mameno anazy a manova ny fisainany a ary ahafahany mivadika fiainana izany hoe arakaraka fitombon'olona amin'ilay izy fa ny azo antoka aloha dia hoe raisiko ohatra izay mahatonga anay mivavaka ho any marary satria possible ny tonga dia mandray fanasitranana ataoko azy hoe betsaka izao anatin fiangonana mahafantatra olona zao hoe tena hoe tsisy nina ntsony azo atao natao tany amin'ny dokotera natao traitement hoentina any an-dafy tsy na dokotera satria ny olona koa mba misy fetra ny fahaizany fa nefa na misy fetra ary ny fahaizan'ny olona Andriamanitra mahay zavatra rehetra dia eo indrindra mazava-dehibe hoe hoentina amin'Andriamanitra ilay olona sy be dia be izao ny sitrany mahafantatra olona maro efa naingy maty efa tsy sitram-panafody alohan'ny hôpitaly nefa sitranin'Andriamanitra. Ka ny fiangonana no manasitrany io sa ny bishop sy ny reverant sa ny eo indrindra mazava-dehibe ny fandraisana ny fiangonana sy ny tenin'Andriamanitra izay manko teny amin'ny baiboly ny salamo 107:20 hoy izay nandefa ny teniny izy anasitrana azy dia anafaka azy amin'ny longozany anjerana izany hoe izany mazava-dehibe ny andraisana tenin'Andriamanitra ary izay ny toeram-panompon'Andriamanitra mpitondra ny tenin'Andriamanitra ny afatr'Andriamanitra mampita an'izany amin'ny vahoakan'Andriamanitra satria betsaka ny olona nge andraindray noho ny hitanao izany monsieur Gasikara ny olona izany rehefa ela ao anatin'ny aretina na ela ao anatin'ny fahantrana na ela ao anatin'ny fahoriana dia andraindray ny olona tady andray hoe efa normaly ity ary andraindray ary ohatrany hoe efa reprogrammena mihitsy ny leloha anaiky an'ilay zavatra. Eo indrindra ny rôle ny tenin'Andriamanitra manafaka ny olona any anatin'ny lavaka satria rehefa araka ilay teneniko teo rehefa mba vahoana fahafatesana ianao rehefa lany aiky ny dokotera dia efa ohatrany hoe fahaiza-mionina sisa hoe miomana fefa lasako. Ankoatran'izay a dia tsisetra tsy aritra moa iny reverandy fa tena anatina anasako anao a dia misy an'tya boky tya vehivavy ny anjara voatendry ka nambaraka teo ny fahavalo ny volana masy tamin'nyitmasa andro ny vehivavy moa zany ny voanty voalohany a anisan'ny boky izay nosoratanao a ry tsy voati ihany moa ny boky nosoratanao fa maromaro a fa ity ny tena somary hoe nanaitra ao anatin'ilay izy raha ohatra ka hoe ataontsika ndray mielatra fotsiny ny pejy rehetrarehetra ato a inona ny tena ifantohany ity
na hoe inona ny idée générale angamba ny avitrika ilazana an'izany atontsika hoe vehivavy ny anjara voateny samy tompoko tompoko misaotra nametraka fanontaniana araka ny teninao moa zany maromaro ny boky izay efa nysoratako vitsivitsy maromaro ary ny tena mara moa zany efa ela nanao fivorim-behivavy izany hoe raha kajikajiana mety efa 50 taona mahery ary tao anatin'izay nanaovako fivorim-behivavy izay a no anisan'ny ray tena nahafahako mifampitakosina za koa moa efa vehivavy rahateo a dia ahafahako mahita misimisy ny zavatra tena mahazo ny vehivavy ary isan'ny ray mahatonga anahy aloha izany bioko tamin'ny nanoratra nyity boky ity a dia hanampiana ny vehivavy rehetrarehetra voalohany indrindra satria tena marina moa izany a ny fiaina vehivavy feno fanampy ary ampiko ny vehivavy a tsy hoe koa resanatria miady zoa na miresaka vehivavy mba hoe tena ankalazaina vehivavy fa fantatsika tsara fa ny vehivavy dia tena manana toerana be mihitsy a amin'ny fiainan'olona ny fiarahamonina ny tokantrano ary ny firenena mihitsy satria fantatsika tsara fa ny zaza zao vao mitsaiko anatin'ny kibon'ny zaza kibon'ny reny dia efa misy fiatraikany amin'ny zazany ny any anatin'ny reny na ny toetra na ny fihetse-po ny akamaroany koa fotoana izay mahazaza ny zaza dia ny ankapobeany dia miaraka amin'ny reny foana ny zaza izany hoe famolavolan'ny reny tena betsaka marina fa présent eo indray a fa ny ankapobeany dia ny reny tiako ambara ao anaty lisy dia hoe be dia be ny fanamby vehivavy izany hoe andraindray moa izany vehivavy ohatra ny endrasana ho tahaka ny hoe super woman izay tokony capable amin'ny zavatra rehetrarehetra satria capable amin'ny resaka ohatra ny fitezana vadika dokotera kely mihitsiny na dia tsy dokotera ary mila olona tena mahay mahandro sakafo na dia tsy nianatra manokana amin'izay mila tena capable amin'ny sehatra rehetrarehetra ary izay indrindra ny anisan'ny ray nanoratako an'ity satria mikasika moa izy itya masahana ataoko hoe tena hoe voalohany ara-panahy ny ara-tsaina ny ara-batana amin'ny sehatra rehetrarehetra mihitsy izany mba tonga an'ilay vehivavy a izay afaka tena hoe voalohany aloha mba izy manokana isepanoira amin'ny fiainany faharoa mba tena ahafahany tena hoe misy fiatraika moa izany a amin'ny manodidina azy satria mijouer role important be izy a amin'ny fiainany sy ny fiarahamonina ary eto ny mahatonga na tena nanoratra an'ity araka ny teneniko teo satria tsisy université izany manokana mianatra mampianatra anao be dia be ny université misy ny ohatra ny afaka mianatra ianao a gestion communication fa misy zavatra izany indraindray tsy voatery amin'ny fiainana ianaranao amin'ny université fa ny fiainana mampianatra anazy ary nefany a raha ny fiainana mampianatra anao zavatra rehetra azoko lazaina hoe fo ny fotoana na ny taona ianaranao zavatra rehetra fa misy zavatra indraindray a tsy voatery iainanao manokana izay vao ianaranao zavatra hitako nefa dia tena betsaka ny vehivavy mifampitolo amin'ny zavatra maro ary indraindray moa izany eo no mampalahelo satria lasa ohatrany hoe be dia be ny vehivavy any amin'ny ranomaso ny tena ataoko hoe miasa be kokoa izany satria vizana ny farany vizana ra-tsaina vizana ra-batana vizana ra-petse-poa te tsara nefa ilay fomba natsarana tena indraindray tsy fantatro inona ny tokony atao te mba handroso a nefa le tena tokony atao tsy fantatra inona le tena tokony atao tsisy olona maniry fiainana ratsy inona mazava ho azy ka zay indrindra tena ho raisiko tsirairay mihitsy ny fiainany vehivavy a fa ao anatin'ilay ataontsika hoe reverande fara tao anatin'ilay izy avaiza zany mety hoe nangalaninao hevitra na hoe taiza ny nangalaninao sa hoe zavatra efa niainanao sa ny fiarahamonina no hitanao a nafanao manampy zany ao anatin'ny lisy satria be dia be mihitsy ny ato a ny andeha ataoko hoe tonga dia vaholana ho an'ny vehivavy izy ity akoatra mahafampianarana anazy dia tena mitondra vaholana na ho an'izany ranomaso zany fotsiny ato taizany nangalanao zany mety ho inspiration ve ny tsona zany sa ya ny ankamaroan'ny ato moa izany mazava ho azy nalaiko tamin'ny tenin'andriamanitra daholo ny tena marina izany hoe io izany tena nangalako aingam-panahy satria ny tenin'andriamanitra moa fahendrena ara-tapany ary ny tenin'andriamanitra ny tena marina tsy soratra fotsiny fa tena makasika mihitsy lafim-piainana rehetrarehetra ohatra hoe faran-tsotra zao izay soratako ato hoe hoe ry vehivavy ny anjara voatendry aza miandry ny hafa amelona anao satria manko a hitantsika moa izany amin'ny fiarahamonina na dia ankehitriny ary misy zao karazana vehivavy a rehefa miasa amin'ny vadiny dia efa mahavelona azy a dia efa miona izy hoe ampy izay satria mety ny vadiny koa mety saropiary dia ozy ahaka za dia efa mahavelona anao kina ny atonga anao hiasa fa karakarao ny ankizy dia ampy izay misy koa nefa ny vehivavy indray a tena hoe tsy miasa mihitsy satria miezaka ataoko hoe ataoko mivantana mitsetsitra avy amin'ny hafa izany hoe mahatonga ny olona malaza kely amin'izao fiarahamonina izao hoe papasosy ohatran'izany a dia lasa farany vehivavy sasany a lasa metehatra ohatrany hoe au lieu de tokony manana fahafahana izy miasa manana mety fahafahana izy ananganjavatra ho anazy mihitsy ary a dia lasa ohatrany hoe metehatra amin'ny hafa izy dia lasa misy fiatraikany ratsy moa izany a mietraika izay
Amfiara monina koa izany zavatra izany. Matetika raha mijerintsika na ny Baiboly aza, indrindra reverence amo tsy teny langomasony vary mpampianatra tenin'Andriamanitra anao fa tsy amin'ny tsisy tamita taloha dia efa hitantsika izay ataontsika hoe fanambaniana na tsy fanomezan-toerana ny vehivavy izay teo anivon'ny fiarahamonina fa aty amin'ny Malagasy ihany koa dia natsapan'izany ihany koa tsika fa ny vehivavy ihany koa dia tsy tena nanana an'izay zonina ny toerana eo anivon'ny fiarahamonina izay. Ankehitriny izany mety ho betsaka ihany koa ny vehivavy andeha ataoko hoe tsy nianatra mihitsy aza sy ny salama izany ho andreo nianatra sy nahita fianarana mety mora ho anazy ihany ity ataontsika hoe tsy antehitra ity fa manahoana izay trangana vehivavy anankiray tena mety hoe tsy manana izy fa mety zara raha sepeoe bebeche ny ananany tsy manana baka akory izy a anisan'ny mety mba misy anjaran'izy ireo ve atao anatin'ity bokyny soratanao ty azoko be zay indrindra moa zao no tonga na ohatra anao anatin'ity tema ty miresaka hoe ry vehivavy ny anjara voatendra mampiasa ny fahendreny mena rano jesosy manko mampianatra ao Matio 10 ao izy milaza ozy izy hoe naniraka anareo azy izy tahaka ny ondra mbo ampivoany ny ambodi tozy izy hoe endre tahaka mena rano ary mora tahaka ny voromailala izany hoe raha miresaka izy hoe endre tahaka mena rano ohatrany ahoana moa biby mena rano mena rana dia fantatsika tsara ka ny soratra masina fa isan'ny biby izy a tsy nitovy tamin'ny biby rehetra fa nozonin'Andriamanitra ary vokatra izy a dia tsisy tongotra kanefa na tsisy tongotra ary mena rana dia hitatsika mena rana afaka mikisaka fa tsy hoe paralyze amin'ny toerana anankiray fantatsika koa afaka mijery documentaire tsika fa mena rana ihany koa afaka milomano afaka miakatra eny ambony hazo ary misy amin'izy ireny ary afaka manidina malgré raha tsonina hoe ny handicapiny izany hoe ny handicapiny izany dia hoe tsy manana tongotra ohatra ny biby rehetra izy tsy manana ohatra ny ananany biby rehetra ohatra anazy izy fa na dia voahozina ary izy a dia mahavita zavatra izy ary na dia mitoerana ny olona zao tsisy eritreritra mihitsy hoe ny ankapobean'ny olona angamba mety hoe iopy alika kely na saka kely fa tsy any anatiny olona mihitsy andao mba iopy mena rana kely satria tsy tian'olona ny mena rana fa malgré na dia tsy tian'olona ary izy a dia afaka mi survivre mihitsy izy miana tsara amin'ny toerana izay midetesté na makala azy tiako tongavana izany dia zao anatin'ity boky ty zao mampianatra hoe malgré ny handicapinao teo moa zao ianao nresaka hoe mety misy vehivavy zao mety tsy nianatra mety vokatry ny fiainana na mety vokatry ny zavatra maro ataontsika hoe raha tsoko izany dia hoe ataontsika hoe izay ny handicapinao tsy nahita fianara anao kely dia nitady vola ianao kely dia efa tsy fantatry ny atrika amin'ny fiainana ianao na koa hoe misy koa na ataoko hoe mahavehivavy fotsiny ary nge dia olany satria ny sexanao vehivavy izay fotsiny a dia efa misy zavatra tsy azonao atao arak'ilay tenenao teo izay moa ny anisan'ny ireny antony valomaro sa tsy hoe akory hiady soa hitovy amin'ny lehilahy hoe lasa vehivavy indray satria atao anatin'ity koa dia mampianatra satria hoe andraindray ny vehivavy manko mety mahay noho ny lehilahy mety endro noho ny lehilahy fa raha miresaka tokantrano sika dia ny Baiboly mampianatra hoe lahy foana ny lohany fa tsy hoe akory lasa hoe satria vehivavy mahay noho ny lehilahy dia lasa izy ny lohany fa ny teboka dia hoe ny antony divan'ny vehivavy zoa amin'le vehivavy a fotoanany vehivavy a dia atonga an'ireo vehivavy ireo satria araka nyteneko teo hoe misy zao ohatrany hoe karazana poste anatin'ny asa izay hoe satria ianao vehivavy a dia tsy disqualifie ianao dia tiako tongavana izany dia hoe na mety manana olana ianao handicapinao resaka mety fianarana na mety handicapinao ianao vehivavy ary mety koa ianao nanontonanao ary dia efa handicapy hoe tanora loatra ianao ohatra anazy zao nieritreritra hoe ah tanora kely tamin'ny fotoanandro dia anao pastera ve na ianao mijoro tanora dia mieritreritra ny olona iza koa nytony olona kely tony hitoriteny ohatra izany lasa mety mivadika possible handicapinao be dihaibe izany ny handicap fa arak'ilay teny Baiboly teo hoe endre tahaka mena rano izany hoe malgré ny handicapinao dia tsy hoe akory hoe ho paralyze tsy havitin'inona ianao fa ao anatin'ity boky ity a dia miresaka hoe ahoana ny amadika ny handicapinao lasa mivadika atoa tombontsoanao na opportunité afahanao mahavita zavatra ka ataontsika hoe vehivavy ny anjara voatindry natokana ho an'ny vehivavy rehetra mety azo sokajinona ho iray ihany ve ny olona ny vehivavy raha tsorana izany mety mitovitovy ve saika mitovy ve ny problème ny vehivavy reverente raha ny fahitanao azy ka manoratra nyity boky ty ia ny problème ny vehivavy aloha izany tsy maintsy misy hitovizana ohatrany hoe ny lehilahy zao misy problème hitovizan'ny lehilahy rehetra efa mbanaka any ampitandramasina fa na any na ny aty a dia ny olana izany a misy zavatra ataontsika hoe commune ozy izy ny teny anglisy hitovizana kanefany a eo indritra ny ilaina fahendrena izay ampianariko ato hoe mahaiza mandray fahendrena satria misy zavatra araka ny teneko anao teo hoe tsy hoe ianao manokana manana an'io tsy manana problème spesial izany ianao e fa misy karazan'olona ary manana olana itovizany raha raisiko ohatra hoe vehivavy zao misy zavatra hitovizan'ny vehivavy a
anana vehivavy rehetra. Ohatra resiko ohatra ny izay le teneko izay na niatrika fotsiny ary asa ianao dia satria vehivavy ianao dia efa olana. Faharoa, misy olana fanampy hetrehany vehivavy rehetra raha miresaka fitezana zaza na niresaka ohatra hetrehana fikarakarana ankohonana hitovizana daholo zany fa tsy hoe akory ny ianao spesialy ny ankohonanao fa misy zavatra hitovizana zany satria eo indrindra ny olany vehivavy hoe ahoana na fanampy gere ohatra raisiko ohatra hoe sady miasa fikarakara ankohonana ny zaza indrindrindra moa rehefa maro anaka koa mbola zavatra anankiray ny fomba hiserenao an'izany rehetrarehetra any zay le teneko hoe olana hitovizana izana le izy fanamby itovizana le izy fa tsy hoe akory hoe misy zavatra spesialy mety angambany hoe mety misy pitsopitsony kely angambany tsy itovizana fa misy zavatra ataoko hoe fototra hitovizany vehivavy rehetrarehetra dia zay mampirisika ana hoe ho an'ny vehivavy mampianatra hoe ahoana fomba andraisana fahendrena ohatra toro ny baiboly manko milaza ohatra ny raisiko ohatrany hoe ozy izy hoe miaraha amin'ny endry dia ho endry ianao fosy izy aza miara-dia amin'ny adala fosy izy zay miara-dia amin'ny adala ozy izy a dia ho simba na ho rava zany hoe na ny fahafahanao zany ato azao mampirisika hoe za manokana aloha zany tena hitako tombontsoa manokana eto indray moa zany dia personnel za zany kely a dia dodin'olona olo-dehibe zay mahatonga ny andraindray ohatra hoe atsika zao malaky lasa ohatrany hoe matotra ho azy odidina tsy le fiarahamonina dia ohatrany hoe manampy be anao zany hoe au lieu de ohatrany hoe mbola mila mandingana ohatra an'la olona mety taona maro ianao dia misy fahasoavana raha zay ny lazako azy hoe raisinao fahendrena avy amin'ireny olo reny ohatrany hoe ny zaza taizanatitra zao akely to dia miresaka andraindray raha ohatra manao fisainan'olo dehibe satria olona lehibe ny taiza azy fa raha olona kely ohatra anazy miteny taiza azy a dia andraindray raha miteny izy dia sahirana au lieu de tokony miteny phrase mazavatsara izy ohatra hoe nona na koa hoe tsy fantatry te hivoaka na hoe sakafo a dia lasa satria zaza amin'ny taiza azy dia ndao baba andao anao popo ohatraohatraohatrazaza zay zany le mondenao fa isan'ray manampy be satria andraindray manko misy koa karazana vehivavy tia mitokatokana misy zany le ataoko hoe avinavina kely ve sy fiheriverana tena zavatra dia tsy te hifangaro fa nisan'ray tena aingana zona fahendrena ho anahy manokana aloha na tamin'le monde arkitecte tamin'ny fahazazana eny mandrakekehitriny ary a dia tia mifandray amin'ireny olo ireny satria ny zavatra zany a zay araka ny tenekanao teo tsy voatery anaranao any amin'ny université frazy mety teny zay avoakan'ireny olo ireny a dia afaka tena mikasika zavatra be dehibe amin'ny fiainanao fa ny fahendrena dia hoe mila vonina ianao anetry tena dia hisokatra dia andray a fa masolo izy zay izy satria ozy ny soratra maso hoe rehefa miara-dia amin'ny endry ianao dia ho endry zany hoe fahendrenao zany a dia faritany koa ny olona manodidina zay nge mahatonga na ny tanora amin'izao fotoanazao ary sahirany satria nge tsisy olona tonga dia naditra ho azy zany tsisy olona tonga dia eritreritra anao zavatra ratsy zany fa matetika amin'ny manodidina no anisan'ray mampirisika ny olona zay mahatonga ny indrindrindra ny tanora moa zany a anisan'ray tena sensible ohatrany hoe voakasika be amin'izay zavatra hoe lasa voataritarika dia lasa manandrana kely an'ity dia manandrana kely ity farany ao ny adiny satria le monde mihitsy a lasa misy influence zany lasa misy influence fa influence ratsy dia faran'la olona lasa mivadika olo-kafa na dia tokony olona mahafinaritra ary anisan'ny mampiavaka antsika malagasy reverande fa Andrianarivo ny amin'ny fohambolana fampiasa ho aminareo vehivavy dia ny amin'ny hoe fanakamalemy ny vehivavy ary eo indrindra no mahatonga antsika miresaka androany hoe asa mbola mitazona an'izay ve raha ity anjara voatendry ny vehivavy ity na hoe vehivavy ny anjara voatendry ohatrohatrany ahoana no mety ametrahana zany an'izay vehivavy zay manoloana n'io le fotom-pisainana malagasy fanakamalemy io afaka ioaran'ny vehivavy ihany koa ve io ya ato moa zah dia tena miresaka an'izay mihitsiny hoe ry vehivavy ny anjara voatendry aza manaiky malemilemy marina tokoa fa zay aloha dia mitombona na ao anatin'ny soratra masina hoe ny vehivavy dia nysoratan'ny soratra masina ozy izy hoe tahaka ny fanakamalemy zay mahatonga ny lehilahy prisiana hoe rehefa manambady ianao tsy hoentina ohatra miaramila ny vadinao satria ny vehivavy a fanakamalemy fa tsy hoe akory hoe vehivavy izy a dia tokony matato shoka izy a dia mazaka ny zava-drehetra izy a fa mila hoentina tahaka ny fanakamalemy ozy izy ny soratra masina kanefa tsy midika zay hoe fanakamalemy a dia malemilemy ny hoe malemilemy manko a dia hoe olona tena hoe modaka zany hoe mora mety mitomany mora reraka mora mety mora mihitsy ary zay mahatonga ny sasany moa zany a vehivavy sasany a zay tena hoe marary mihitsy satria betsaka le zavatra mahasensible amin'ny vehivavy surtout a dia fa raha lasa mora marary fo
mora mandera ne retin satria io nge resiko otrany rehefa ny vehivavy zao malahelo foana tsy hoe vehivavy ihany efa nisoratra masina dia milaza ozy hoe ny alahelo a ny fanahy malahelo ozy izy a dia mamaina ny taolana zay mahatonga ny hatramin'ny ataontsika hoe ny olona mpandinika sy natao ny baiboly ary mahafantatra hoe ilaina ny falifaly satria rehefa tsy falifaly ianao a dia na le hery mamokatra any am'la taonana lava ary a zay fantatry ny ary voaporofo araky ny dokotera dia lasa memaina io dia mora marary ianao vehivavy nefa indraindray mora sensible mora malahelo mora mitahiry apo mora ary zay koa mahatonga na miteny mampirisika ato hoe ny tena teboka ao anatiny ity dia ohatrany araka ny tenko atao hoe manatsara ny vehivavy hoe atsarao ny tenanao ary atory hoe ohatrany ahoana ny atsarana ny tenanao zay resaka atao ohatra raisiko ohatrany hoe mila madio fo foana mila mandresy ny ratra ny lasa satria zany rehetrarehetra zany dia mamatotra ary mandrava fiainana maro ary manahoana indray le tahotra satria izay koa anisan'ny tena toetra nanany vehivavy le vironde a satria hoe vehivavy dia matahotra dia teny hoe tahotra e zay ngamba no ya zany rehetrarehetra zany dia metraika daholy amin'ny vehivavy eny ataoko hoe tsy ny vehivavy ihany fa betsaka koa ny anyrariny lehilahy sary tahotra e ya fa verina zany hoe amin'la teboka teo hoe makasika ny vehivavy tao zany zany zavatra zany dia atao mampirisika zany ahoana na tonga anao andresin'ny tahotra atonga anao tsy alemilemy satria za zao mahita ao anatin'ny soratra masina zay resako ato hoe misy vehivavy zao a zay teny baiboly hoe mpitoetra nday jaela ny anarany zany vehivavy mpitoetra nday zany dia miresaka izy hoe ohatrany hoe olona vehivavy le ohatrany ao an-trano mikarakara tokantrano fa rehefa nisy taona mijerintsika ny boky mpitsara toko fahefatra sy mpitsara toko fahadimy dia napahoriny zanak'isa napahoriny mpanjaka ny kanana zanak'israely mijaly dia rehefa napahoriny mafy a dia nisy ohatrany hoe général zay sisera zay anisan'iray tena hoe matanjaka anisan'iray nampiorooro ny zanak'israely tamin'izany fa soa ihany nisy vehivavy sanjoro zay antsony hoe debora zay mpaminany vava moa zany a anisan'iray nitsangana ho an'ny firena io zay nandra-pahatonga na nitsangana ho reny a zay vao satria na ny lalambe tamin'ny fotoanandro izy tsy azo aleha feny tahotra any amin'nysakely dalana ny olona mandeha satria ny orooro na mely ny tanàna vokatry nataony io mpanjaka io dia io mpavehivavy io nijorony sa nijoro vehivavy izy a fa sanjoro izy mba hamonjena le firenena dia rehefa sanjoro izy dia zavatra nitranga mbola vehivavy ihany nampiasain'andriamanitra namonjy any firenena israely mihitsy ny teny tana amin'ny fahavalo io vehivavy iray io indray dia jaela ny anarany mpitoetra trano moa zany anday izy fa nefany a rehefa mijerintsika ny boky mpitsara dia ozy ny tenaandriamanitra hoe voaozona ane ozy izy mponina omeriza zany hoe normalement zany reo mponiny ireo tokony hoe nijoro ny ady mba hahatonga ny fijaliana sy ny fahoriny tsara fa ny mponina tsisy nanao zavatra satria ny ororony tahotra natahotra la mpanjaka izay napahory sy la général lehibe tamin'ny fotoanandro fa ty vehivavy tokana mpitoetra anday tya ohatra ny fijery azy fanaka malemy no sanjoro ary eo ny teny soratra masina hoe natolotra andriamanitra teny tanam-behivavy io mpanjakana général nampiororo io nanomboka teo nitsahatra ny fahoriny zanak'israely zany hoe eo indritra ny zava-dehibe zay mahatonga na mampirisika satria indraindray moa araky la tenao teo ny vehivavy indraindray ohatra hoe fanakamalemy ohatrany tsy havita zavatra ohatrany hoe indraindray ohatrany hoe indraindray ary mionona fotsiny hoe apetraka ny an-dakozia mikarakara sakafo mikarakara vady aman-janaka dia izay fa atao anatin'ity izay mahatonga na miresaka anatin'ity boky ity hoe mila mandresy an'izay ary atorika ahoana ny fomba andresena ny tahotra sy atonga anao tsy ho vehivavy malemilemy satria possible ianao na vehivavy mpitoetra anday na mety vehivavy mety koa mety voatery mpitoetra anday satria ao anatin'ny baiboly feny vehivavy ohatrany ry estera zao vehivavy kamboty izy a fa na kamboty ary izy dia izy nanisan'iray nasandratr'andriamanitra moa izy ho mpanjaka vavy dia tamin'ny alalandray namonjena ny zanak'israely dia zany ninina zany mety sehatra sy toerana misy ny vehivavy amin'la toerana misy azy azon'andriamanitra ampiasaina izy a tsy hoe asoa fotsiny vady aman-janany na ny manodidina azy fa afaka tena misy fiatraikany lehibe izy afaka makasika firenena tsy miankina position anao satria indraindray ny mieritreritra ny vehivavy hoe za ko ohatran'le teneko teo handicap e za tsy de mahay za kamboty zako tsy de tena lasa lavitra lavitra ny fianarana tsy tena manana traikefa tsy be expérience fa rehefa ny fotoana tena hoe vonina ianao a dia azon'andriamanitra andriamanitra zany afaka mampiasa ny vehivavy ary hitantsika anatin'ny baiboly be dehibe ny vehivavy ao zany amin'ny karaza mihitsy ao a miainga amin'la tenekteur estera rjaela misy andry abigaela ry abigaela indray raha jerena soratra masina dia anisan'ray vehivavy nanapahendrena izy fa ny vadiny a dia teny amin'ny baiboly hoe nabala zay adala zany hoe misy karazana vehivavy koa manambady manahirana
ary misofrira ny vehivavy vokatray fa izay ny ilaina fahendrena mba hatonga anao izany satria lasa izay le teny izay ranomaso ny BDB ary lasa misofrira par silence ny ankamaroany ary lasa maty anatin'ny fahoriana sy fijaliana nefa ny tsy voatery izay mahatonga anao amin'ny teny ato hoe ny fiainana ambola afaka ovaina fa tsy ny lasa sy ny ratra no mamaritra ny fiainana fa na dia ataoko izao hoe nanahirana ny lasa sy ny fiainana mety tamin'ny lasa mbola afaka manana ho avy mahafinaritra mbola azon'andriamanitra tsangana izay izany ataoko hoe spesialite an'andriamanitra izany e spesialite an'andriamanitra dia hoe mahay manangana andriamanitra mahay manangana ny olona avy amin'ny vovoka andriamanitra mahay mampiasa karazan'olona maro andriamanitra tsy miankina amin'ny taona na ny volana ny diplôma na ny fahaizana fa mahay mampiasa andriamanitra ataoko hoe tena hoe professionnel amin'izay izany andriamanitra raha izay ny ilazana azy reverende miraiky amby roapolo any loha hevitra momba ny vehivavy atao anatin'itya boky izay nosoratanao ity ary everiko hoe tena mahaliana saika tena le fiainany vehivavy daholo ny ato ny misy io moko tsy voaresakatsika avokoa manko le raiky amby roapolo fa mety azoko atambatra ihany koa satria anisan'ny tena iainany vehivavy malagasy voaresakatsika teo no mety hoe tokony hiasa izy a tsy antehatra ihany ko a eo ihany koa ny fiahinany ankohonany a ny fialanana amin'ireo ta ohatra sy ny hoe fanaka malemy maso amin'ny hafa fa tsy adinitsika ihany koa fa misy vehivavy tena miaina fiainam-pitiavana zay tena sahirana asa mety mba misy hoanjaran'izy ireny ihany koa ve ty boky ty mety tsy mety tafarina mihitsy izy rehefa miti olona zay tonga eo dia maratra foana izy mety manana vady ihany saingy maditra ny vadiny mamono midaroka mamilava sy ny maro hafa mety mananjanaka matitra midoroka sy ny maro manahoany reny vehivavy zay ataontsika hoe tena potika ny tontolo ny fitiavany ny vady sy ny janany reny a mety manisany voaresaka ato ihany ve reverende ia azoko be ia marina be zany be dia be ny vehivavy miatrika olana maro amin'ny fiainana eo ny fanamby amin'ny fiainam-pitiavana eo ny fanamby amin'ny vadiko eo ny fanamby amin'ny zanaka araka ilay teneko teo ny vehivavy zany a etreretin'olo hoe super human mila tena fiainam-pitiavana oke amin'ny atsaratari koa mila oke amin'ny fahaizana koa mila oke mila makarakara zanaka koa ohatr'izay nefa be dia be ny fampitolomana ato indritra manoratra zay ilay teneko hoe misahana amin'ny rehetrarehetra mihitsy zany zavatra resako mikasika ny vehivavy ato ohatra ny hoe raisiko ohatra zao za mampianatra ny vehivavy ato hoe olona fahitana manina moa miresaka an'izay aho anatin'izay olona fahitana izay sy ny hoe fantaro hoe izy ianao ny antony tsotra manko a andraindray manko la fiainana iainana dia tena hoe manimba mihitsy ny toetsaina dia rehefa manimba toetsaina la izy amin'ilay hoe ohatra ny raisiko ohatra hoe raha vehivavy zao sarahan'olona foana na manana olana resaka tokantrano satria misy karazana olona nge vehivavy tena hoe tsy azonao an-tsaina mihitsy ny ainany monsieur gascar e za zao mahafantatra olona izay nangataka vavaka anao hoe tena hoe nijaly izy satria na be voka ary izy a dia lehilahy agressif be dia tena mamono tsy miraharaha mihitsy hoe efa be voka be efa ho teraka ty vadiko tya fa tena hoe agressif tena hoe mamono zany hoe misy abus misy moa zany abus a tena hoe abus fizika moa zany zany e dia misy indray abus mental zany hoe ohatrany hoe misy vehivavy zao dia tena ohatrany hoe batibatiana foana inona koa ianao vehivavy tsy mieritreritra mialatsina le fomba fiteny mba miresaka le vehivavy ohatrany hoe sambanao zao ianao ve dia avitan'izany tsy hainao zany ohatrany hoe zatra ny batibatiana zany e ohatrany hoe zatra ny terrorisena mihitsy ary sy ny intimidena ary indraindray ary misy ohatrany hoe lehilahy mihitsy mety manao tsinitsina le vehivavy ohatra hoe raisiko ohatra hoe lehilahy ohatrany mety hoe sady manao ny ataony zany izy e dia mieritreritra ty vadiny ity ohatrany hoe raisiko ohatra hoe mety efa nterahany roa na telo na efatra na enina dia ohatra ny teteny izy hoe ianao efa reraka ianao tsisy aka vady zany tsony ianao fa za afaka manao zay tiako a na koa hoe be dia be zany zavatra iaina vehivavy e fa arika ny tekito hoe voalohany a nampianatra ato hoe fantaro izy ianao satria tellement zany be dia be le zavatra natao abus ny rejet zany hoe faniliana fanambanimbaniana fanitsakitsahana niarana tamin'ny vehivavy mety fisarahana nytranga taminazy a dia farany mikorotana izy mandra-patonga anazy tsy fantantsony izy a sy mitombambidina dia sahirana izy miaina voalohany indrindra ny amin'ny fiainany satria na izy tratrany complexe manambany tena na izy a lasa tratrany esprit de rejet manily tena lava ka na dia olona tokony havita zavatra na tokony ahazo zavatra tsara ry izy a dia efa ny anatin'ny sainy hoe aka tsy miendrika an'izany ianao ianao ohatra zao ihany mety aminao ka na ohatra raisiko ohatrany hoe misy olona ohatra raha fiainam-pitiavana olona tena ti anazy a dia tsy samy ti tsony izy matahotra rarotina matahotra hosarahana matahotra mety abusena indray
dia lasa farana izy manidy tena na dia toka zao hoe mety olona mety tsara mihitsy le olona izay mety aso azy fa fakorotana izy a vokatry ny zavatra iainany dia farana lasa mahatonga anazy lasa tsy matoky tonga amin'ny teny mazatra hoe tsy matoky valeur intsony tsy fantatsony tombambidiny dia izay mahatonga anazy io moa izany fiainana dia miankina any anatinao io izany misy olona zao karazan'olona mety tsy voatery miresaka fa le zavatra any anatinao a lasa amin'ny fotoana ianao manily tena foana tsy mahalala ny tombabidinao dia lasa ohatra ny hoe misintona atmosfera izay izay mahatonga ny olona nge ohatra misy karazan'olona tonga dia hoe mahafinaritra ny olona na dia miresaka azy ary satria misy zavatra any anatiny any a atmosfera izay entiny tiako tongavana dia hoe sokafana n'lay arkitekta hoe mba hahatonga ny vehivavy olo fahitana izany hoe miankina amin'ny ahitanao anao izany hoe iza mariny ianao a ny mamaritra ny fiainanao izay moa teny baiboly izay hitanao a dia lasanao donc zany raha toa ianao mahita vehivavy foana ahilika tsisy dikany tsy de tian'olona fa mora sarahana raha ohatra zay foana fijerinao ny tenanao a dia mazava ho azy a tsy afaka androso mihitsy ianao tsy afaka hita fiainana tsara ianao fa mila mahita ianao izay ahatonga anahy miteny hoe ato mampianatra ahoana nahatonga anao satria na io nge nataoka zao izay mahatonga ny amerikana tena mandroso be nge satria ireo olo nofinofo sy fahitana izay mahatonga anao rehefa mijery ny film ataony amerika zao ny amerikana zao dia tena gaga ianao hoe tena hoe tena aseho any tena manapatra mihitsy izy nofinofony rehetra avoakany eo ary matetika ny tonga ny fiteniny olona moa izany fa tsy ny fitenin'ny baiboly hoe ny olona izay olona mpanofo ihany ny tena afaka manova zavatra amin'ny fiainana sy mitondra fiovana dia atao mampirisika mahatonga ny vehivavy mba tsy onona fotsiny izany hoe marina fa eo ny fiainam-pitiavana eo ny tokantrano fa mbola afaka hijery lavitra ankoatran'izay ohatra la teneko teo hoe ohatra ny be dehibe ao ny vehivavy amin'ny baiboly ohatrany ry estera ohatrany ry jaela ohatrany ry sara ohatrany rota satria rota koa zao hitantsika fa vehivavy nyenjana be nge ny aina tamin'ny aina ataontsika hoe ny fiainana ny ainany satria vehivavy izay maty vady vehivavy tratra ny déception vehivavy tena hoe tonga amin'ny tanàna tsy fantatra ao ianao izay tsitsisy tianao miaccepte anao manomboka fiaina ianao mitsindrika ny anomboanao kanefa tsy hoe koa ireny tsindrika izy dia ny oana e zao izany la fiainako sisa eny e izay angampa ny sitrapon'andriamanitra fa nisy fahitana tao anatiny nampahita anazy izay nahatonga anazy nikikitra foana niaraka tamin'olo izay nahatonga anazy rehefa avy eo fantatsika tsara fa ny fiafarany tsotra n'la fanomboany tsindrika izy tamin'ny firenenana nanomboany olona tratrany vehivavizana ohatra ny oropa sy rota manko ny samy vehivavizana fa misy izany karazam-behivavy a même problème même déception fa ny décision raisiny sy ny zavatra ataony tsy mitovy izay mahatonga ny fiainany rehefa avy eo tsy mitovy ny toy ihany fa zay teneko zao hoe samihatra karazana zavatra mitovy a fa ny zavatra iainana rehefa eo tsy mitovy miainga amin'izay izay mahatonga na mampirisika atsika ary mampirisika atsika vehivavy anjivanyity boky ity mihitsy satria anisany ray apresiako anatin'izay a olo fahitany vehivavy olo fahitany vehivavy izay mahafantatra hoe iza mariny ianao mahafantatra hoe iza mariny ianao mba tsy hatonga anao fampitolona satria io nge nataoka zay hoe rehefa tsy hainao miaina aminao a ny hoe manambady nge tsy hoe kory eo atao famenina fa rehefa tsy hainao miaina aminao tsy hoe kory hoe iny olona iny a no antenainao hoe amenao anao rehetrarehetra fa rehefa tsy comble aminao ianao a dia fampitolona ianao ifandray amin'ny olona izay mety hoe olona iarahanao fa ny solitude anao tsy ho afaka izany mihitsyny na dia misy namana ary ianao inary reverande farana zany atrany zay nefa fampisaka ihany koa ny olona nylina hoe ahoana ary mety ho ahitana izy ty a aizany ho azo tsy faina izy ty a manao ahoana ihany koa ny sarany raha mba azotsika resahany eto a mety ho pitsopitsony mihitsiny zany a ary tsy mifidy saranga mpiainana saranga taona saranga fahalalana ihany ko ve ny fanjifanana izy ity fa tena hoe natokana ho an'ny vehivavy rehetra ma vehivavy ny anjara voatendry azao boky ny soratanao zao tompoko eny tompoko ty boky ty araka la tenena to moa tamin'ny 8 mars ny efa nivoaka ary mahafinaritra na indrindrany zany tao anatin' izy hatramin'izay satria moa zany le natota tamin'izay a efa lany ary ny akamaroany moa zany zay mahafinaritra anao anatin'la izy a la izy moa zany tsy hoe resaka famarotana boky fotsiny fa ny tena nahafinaritra indrindrany a dia le fiatraika nentila izy tamin'la vehivavy satria betsaka ny témoignage mazava ho azy misy maromaro zao ny efa ray sy voaraiko a izay ohatrany hoe vehivavy zao ohatrany hoe ohatra hoe aza manaiky malemilemy vehivavy zay nana position amin'ny asany a dia tena hoe nanova azy iriko moa zany amin'la fotoana zay fotoana manaraka ho hita la olona sy ny témoignageny misy indray nananganjavatra na vita ohatrany hoe vehivavy a mesa ianao satria mampirisika ny vehivavy araka nyteniko teo hoe hiasa ny antony asa moa ny tena marina tsy resaka vola fotsiny fa amiko ny asa ankoatrany hoe vola
zay soratako ato dia tena développement personnel zay manampy mihitsy izy mampivelatra ny talenta amin'Andriamanitra dia betsaka tamin'izy ireo ny velatra amin'ny resaka asa ny tombo lasa niova ny fomba fijery ny fomba fisainana na vita zavatra misy moa izany vehivavy anankiray izay izay tsy teo ny vadiny nefany na tsy teo ny vadiny dia afaka namaolana rery afaka niatrika olona biboka antrosy izy kanefa dia na tsy teo vata satria tany faritany asan'ny faritany dia izy rery na vaolana afaka nanangana asa afaka navita zavatra sendretra retra dia ity boky ity izany tena marina nanatota vaovao indray ako dia izay indrindra moa ny vaovao faharoa izay tiako entina hoe amin'ny sabotsy ho avy izao dia misy fotoana lehibe izay karakaraina moa izany ho amin'ny vehivavy rehetra sabotsy ho avy izao etsy amin'nyraiky sasiritsy andohana lakely amin'ny folo ora maraina fotoana izay nasakosady moa izany vehivavy rehetra io fotoana io moa izany tsisy vidimpidirana mazava ho azy ary misokatra ho andrehetrarehetra izany hoe io indray moa izany misy lohahevitra tsara sady mafonjy anampy vehivavy rehetra hoe vehivavy ny anjara voatendry vehivavy mitondra fiatraikany na koa hoe femme d'impact dia anasako sady ny vehivavy rehetra rehetra satria ao anatin'io fotoana io koa ianao dia afaka manjifa nyity boky ity tena marina moa boky izay avoaka amin'io indray tsy hoe be dia be fa mampirisika antsika moa afaka raha afaka tena manjifa azy amin'io fotoana io a satria so manko a lany ireny izy a dia mety tsy ahazo ianao fa mba hampirisika anao a ahazo a le plus tôt que possible moa izany a fa mandra-patonga izay sabotsy izay koa dia afaka miantso moa izany anao ny laharataribe ny fiangonana izay tokony hitangambany amin'ny écran eo a dia afaka miantso ianao a dia afaka manjifa miloa ianao a ny amin'n'ity boky ity fa amin'ny asabotsy izany anisan'ny ray fotoana moa izany sady fotoana vehivavy dia afana fa araka nyteneko teo hoe vetivetina izy dia lanjy dia izay mahatonga na mampirisika antsika hoe ataovy izay azonao azy mialoha fa le natotany moa izany tsy tena betsaka be loatra le tamin'ny voalohany efa tapitra tena hoe tapitra tanteraka dia amin'io fotoana io sy mety raha toa ianao te azo mialoha dia afaka maiantso ny laharataribe amin'ny fiangonana ianao reverant dia iresaka kely makasika ny amin'ny sabotsy mihitsy antsika satria vaovao lehibe izy io a fa misy sirasiratsiatra kely hoe manao hoana sy manao hoana no mety ho fandaminana inavy no mety ho hita ao anatin'io a miloha izay rasiraka o reverant dia dao aloha alantsika ny orona tsara fa ny tanana mombanjay amin'ny sabotsy izay raha vonona cedrik a alefantsika avetra Ny Eglizy Evangelika Shaina dia manolotra ho anao vehivavy ny anjara voatendry, vehivavy mitondra fiatraikany, femme d'impact. Ny sabotsy fa enina ny volana May amin'ny folo ora maraina etsy amin'ny fiangonana Shaina, Rexa Street, andohana Analakely. Vehivavy mitondra fiatraikany, femme d'impact. Raha vehivavy, fantaro fa afaka hisy fiatraikany tsara sady lehibe ianao. Mitondra ny tenin'Andriamanitra sy hivavaka ho anao. Reverant Farandrianarivo. Tongava maro, asaony havana manjakaiza rehetra fa tena ahasoa dia ahasoa anao ity fotoana ity. Vehivavy ny anjara voatendry, femme d'impact. Tsy afaka nitsiova ny fiainanao ary tsy mitory tsy misy profo izahay. Femme d'impact, izay no anisan'ny tena nanaitra ao anatin'izany amin'ny sabotsy izao tsy voavoalohany io a fa dia toko efa tena antaonano maro mihitsiny no nanaovanao fivoriana fiombona na fikasoana fizarana izany moa azo entsoina avokoa ny amin'ny vehivavy reverant de far Andrianarivo a amin'ny ankapobeny a raha oharina tamin'ny taondasa sy ny sala amin'izany inona aloha izany tena atosika hoe tena mampiavaka ny amin'ity sabotsy ity eny tompoko araka ny voalaza teo moa izany dia amin'ny sabotsy izao indray izany hoe tato ato moa izany nanomboka tamin'ny heritaona dia somary ity lohahevitra ity mihitsy no etiko hoe vehivavy ny anjara voatendry fa ny toy ihany no miova kely ohatrany hoe tamin'ny farany teo zao izany nanao vehivavy ny anjara voatendry tamin'ny volana marsa teo izay nyresahako teo dia misy tema kely aloha izany izay matoy any kely mahasamihafa sy tamin'ny heritaona koa efa nanomboka an'ilay izy izany misy karazana ohatra raisiko hoe vehivavy ny anjara voatendry mitsangana miazava vehivavy ny anjara voatendry izao ny saison anao ity indray izany vehivavy ny anjara voatendry vehivavy mitondra fiatraikany na koa hoe femme d'impact ao anatin'io fotoana io moa izany mazava ho azy a fotoam-bavaka le izy fanatokana ho amin'ny vehivavy rehetra rehefa fotoana vehivavy ohatran'izao moa izany dia izay mokoa tonga dia resako ety ampiandohana hoe mampirisika antsika vehivavy ho tonga mialoha toerana manko kelikely rehefa fotoana vehivavy ohatran'io manko dia tena somary sahirakirana kely amin'ilay toerana dia mampirisika antsika ho tonga aloha amin'ny folo maraina no manomboka fotoana fa afaka tonga mialoha ianao mba hahafahanao mahazo toerana izany satria azoko lazaina hoe isan'ny fotoana izay mba ataokotsika hoe fotoam-bavaka ilay izy kanefa ny fotoana koa izay ataoko hoe mba anisan'ireny mba ahafahan'ny vehivavy manokana izany mifantoka hoe mba
relax izy arapana fahajomba samy vehivavy mifampahery samy vehivavy na le fotoana irano otrany tsaiko azoko ampiasaina kely ve hoe ny ambiance ve zany ilazana azy raha zany terme aingana be azona azy hoe samy vehivavy sy ny rehetra rehetra dia mafotoam-bavaka azy aloha voalohany indrindrany dia misy ohatrany fotoam-bavaka rehetra misy ny hira dia misy ny toriteny ary mazava azy moa toriteny dia miompana amin'io hoe ahoana na tonganao ho vehivavy hitondra fetraikany rehefa mitondra fetraikany moa zany mazava azy hoe fa mit impact izay mitondra fetraikany tsara mazava ho azy ny fiatraikany tiako atongavana ao anatiny izy mazava ho azy tsy hidy manokana fotsiny araka amin'ity boky ity hoe hifantoka fotsiny hoe amanodidina amin'ny ray aman-drenina piraitam-pona amin'ny vady aman-janaka fa hoe mba tonga anao afaka mivelatra satria be dia be ny vehivavy ange tena manana potensiel tena manana ka tsy moa mba tokontsika mantany hoe mitondra fiatraikany amin'inona sa amin'izy a zany le izy ia voalohany indrindrany aloha zany a mazava ho azy aloha zany izy mivoakasika voalohany satria sarotra zany mitondra fiatraikany nefany ianao ry tsy voakasika akory ianao tsy na tsy afaka meze tsanananao fa tsy maintsy anananao ihany ny azonao zaraina faharoa de hoe ny fotoana zany de hoe miimparte anao aloha voalohany indrindra mikasika anao de aveo a afahanao mikasika manodidina zany hoe mazava ho azy tonga amin'ny teny jesosy hoe vavolombeloko jerosalema jodia samaria ary hatramin'ny farantany zany hoe tsy maintsy mietraika aloha manodidina anao voakasika eo akaikin'la olona akaikinao de aveo manodidina anao me mivelatra ny tanàna de aveo mivelatra mety faritra misy mety possible ihany koa mety makasika firenena na mety tsy firenena ray fotsiny fa mety metitraika mihitsiny ary amin'ny firenena maro ary eo no mahatonga antsika hanana ny fotoana lehibe io satria za sura satria araka ny teniko teo be dia be ny vehivavy ohatrany la teniko teo hoe ohatrany hoe nytansaiko foana mola izy fa tiako tansaina satria tena be dia be zany vehivavy tena misy izay la teniko zay hoe mitondra fahasoavana mihitsy ho an'ny firenena dia izay vehivavy izay nefany a ny ankamaroany vehivavy indraindray mipirina na miafina ny ambadika any fa fotoana zao a izay tsy hoe fotsiny hoe iainanao amin'ny fiainanao zany fa afaka mitondra sosy fitahiana ho amin'ny manodidina ianao dia izay mahatonga na mampirisika zany atsika sady miresaka nyity time ity hoe sy mampianatra moa zany sy mizara ten'andriamanitra sy mivavaka ao an'ny olona mba hatonga anao vehivavy tahaka izay tsy hitondra mety fahoriana na mety satria misy koa moa zany na ao anatin'ny baiboly ary ange misy tahaka izany mahafantatra zao tsika misy vehivavy koa a mandrava mihitsiny mpanjaka tena hoe manipule mpanjaka ohatrany ry jezebela ohatrany koa zay ohatra hoe samson zao vilehilahy zay feno ositra hatrany ekibo mamany feno hery kanefa nampandalovina ny delila dia tonga dia tena dikan'izany zany na vehivavy na atonga ezabe izy tsy mifidy mihitsy hoe nampanjaka lehilahy na lehilahy matanjaka na rehetrarehetra fa ny vehivavy koa rehefa ny fotoana hitondra fetraikany ratsy a dia mandrava mihitsy izy ary eto ny tepika hoe tsy le vehivavy izay moa tiana tongavana fa hoe vehivavy izay afaka hitondra fetraikany tsara asomy mpiarabelona asomy fiarahamona arak'la teneko teo ny vehivavy ange tena misy fetraikany na ny zaza ry be dehibe nge ny na lehilahy ry ange mamela teny betsaka ny lehilahy sahirana na dia nitokantrano ary satria nentinana problema izay efa nentiny tany amin'ny fahazazana zatra nahilika izy mety problema tsy ampy affection tamin'ny mamana izy a dia rehefa lehibe izy any anatin'ny tokantrano amin'izay a dia misy kely izay tavela hoentiny a izay mahatonga na sahirana na traité ny vadiny ary na mitondra ny ankonana satria ny zavatra efa napetraka mety netin'ny vehivavy tamin'ny izy efa fankelina ohatra farantsotra zao hoe misy lehilahy zao a matao am-behivavy satria vehivavy ny taizaza vehivavy ny nandidina azy ny zoky ny vehivavy daholy a dia ireo ny tretrerina reo ny bedy a reo ny rehetrarehetra ka na manambady ary izy a dia sahirana izy satria nataoko izy efa manana tokantrany ary izy dia mama mbola afaka manakorotana foana hoe tsy hoe manakorotana fa afaka mibaiko hoe ohatrao ohatrao ty a ohatrao ty a manana ty dia sahirana la vadin'la lehilahy satria lasa mama daholy migere hatramin'ny vola sy ny loka any ambilany reverande raha miresaka ny amin'nysapotsika vehivavy ny anjara voatendry mitondra fiatraikany natokana ho an'ny mpino eo anivon'ny fiangonana chaîne ihany ve sa tena hoe anasana ny vehivavy rehetra zay manaraka atsika amin'izao ary zao naizanaiza mivavaka naizanaiza izy miangona tsy anavana finoana na anara-piangonana satria vehivavy malagasy eto ny resakitsika mazava ho azy tsy misy fidirana ve sa misy fidipidirana ihany ko a mety hoe misy time manokana ve na code couleur sy mety tokony inona ny tokony homanina ny vehivavy raha andeha hoany izy satria androany izy vao mahita n'ity fandarany itya tapa-kevitra izy a reverande
Eny tompoko, misaotra tompony amin'ny fanontaniana. Le fotoana moa izany dia misokatra ho an'ny rehetra izay mahatonga na manokana izao a miditra amin'ny atao hoe fahita lavitra tahaka izao. Raha toa izy ho amin'ny fiangonana rehetra dia fiangonana ihany azafady dia filazana tao am-piangonana dia samy vita. Raha toa izy raha resaka ohatra hoe mpivavaka fotsiny a dia ataoko indray hoe any amin'ny aina manjery izay ataoko hoe evangelika dia vita. Fa matoa izany tsika miditra amin'izao sehatra ao a dia misokatra ho an'ny olona rehetra le fotoana, ho an'ny vehivavy rehetra rehetra tsy akanavaka. Izany hoe n'iza n'iza izany a na tsy olona ao anatin'ny fiangonana ary a dia ataoko hoe tonga soa ianao ary izay moa dia vonin'andrianao manokana, vonina tena hoe karakaranao a misokatra ho an'ny rehetra ny fotoanantsika ary n'aiza n'aiza na iza na iza dia sokatra sady araka le teny teo moa izany hoe tsy anavana n'iza n'iza ary tsisy vidimpidirana, tsisy code thème manokana moa izany amin'izy io a fa dia ohatra ny anao andeha hivavaka fotsiny a dia fa mety. Sy zavatra tokony homanina ve asa tsy fantatro? Ny zavatra tokony homanina angambany dia mitondra baiboly a raha toa mahafaka manafafana dia miomana ihany koa raha toa mety hoe mety tsy mazaka kiraro aroavo angamba dia mba alezilezy kokoa dia mba marto zany mba hampalezy anao sy mampalezy anao atao a dia ohatran'izay fa fotoana dia afinaritra. Mety aharitra firiny eo sy ny sara amin'izany? Normalement moa izany izy manomboka amin'ny folo fa ny kajikajy amin'ny ankapobeny isaka fotoana vehivavy eo a dia matetika 3 heures de temps. Amin'izay izany afaka mivalapatra be mihitsiny a amin'ny zavatra maromaro satria mba izy moa izany fotoam-bavaka fa mahafotoana vehivavy azy a dia mba ataontsika misy touche kely izy a mba hoe mba miavaka amin'ny fotoam-bavaka satria ho an'ny vehivavy a dia izay touche izay izany a manavaka anazy mba mampafinaritra fotoana. Raha ohatra ka androany fo tapa-kevitra sy ny sala amin'izany a tsy misy hoe taraiky fa tonga dia amin'sabotsy ny fotoana tsy misy hoe sala amin'izany fa tonga dia ao amin'ny ritsa sy raitsa no fotoana ve? Eny tompoko, mbola tsy taraiky mihitsy ka ny fotoana mbola amin'ny asabotsy ho avy izao a dia afaka tonga dia tonga fotsiny amin'izao a tsisy protocole hoe misy fanasana manokana na misy zavatra manokana fa dia ohatran'ny olona anatrika fotoam-bavaka fa izany hoe izay ny teneniko izao hoe ezan tonga aloha satria pihe dia be ny vehivavy manatrika dia mba moramora kokoa izany ianao mba mahazo toerana tsara rehefa avy eo mampalaiza ianao a mba tsy hahatonga anao ohatra ny hoe sahirana satria lasa manahirana raha vao tara ianao dia tsisy toerana tsonina ohatra nefa mba efa vonina ho tonga ihany a dia nefany hoe efa vonina ho tonga nefa tsy afaka indray noho ny amin'ny tsy fisiny toerana. Reverend de Fara, tsy vo izao iah ianao no manao fotoam-bavaka ho an'ny vehivavy sahala amin'itony a atao anatin'izay taona maro andeha toko hoe ny fampikasoanao tamin'ny vehivavy tsy ny teto toerana fa hatrany ampitan-dranomasina ihany ko a sy nanaovanao hetsika sahala amin'itony inona no mety ho heverinao fatraikefa na experience afaka zaraina ho an'ny vehivavy a na ho an'ny mpanaraka nyfandaratsika ho amin'izao aly izao a ary matoa amin'ny taona maro mbola mitohy foana izy io a dia inona no mety hoe izay experience tena azo nahatonga anazy tsy nety tapaka mihitsy fa vao mainka miamafy ary mimalaza le izy reverende Fara. Eny tompoko, voalohany indrindra ny aloha mahatonga anahy manao an'ilay fotoana aloha izany dia tena izaho manana fo manokana vehivavy. Mazava ho azy moa izaho vehivavy dia tena hoe manana fo amin'ny vehivavy. Misy manko indraindray ataoko hoe langagen'ny vehivavy tsy ho azon'ny langage tsy azon'ny lehilahy rehetra angamba izay mahatonga vehivavy na miexprime zavatra ary izy a. Ny vehivavy moa ny atao amin'ny teny ny tena miresaka e fa ny lehilahy indray matetika ny amin'ny action ny tena miresaka ary izay mahatonga anahy ohatrany hoe tena mirona be ao anatin'ilay izy satria araka ny teneniko teny am-piandohana hoe ny zavatra iaina vehivavy tsy zavatra spesialy fa mitovy ihany ary hatramin'ilay fotoana nanaovako an'ilay izy indrindrindra moa izany rehefa tena mifampitakosina amin'ilay vehivavy a dia tena hoe mahita hoe misy karazana fiainana vehivavy ange tsy takatry ny sainao mihitsiny e eto amin'ity firene ity misy tena hizaly tena hoe tena misy karazana tena hoe histoire izay hoe andraindray mampanontanytena izaho aloha tsoriko rehefa tena mihaino a sotran'izany dia hoe anga misy karazana fiainana ohatrany koa eto amin'ity tany ity fa tena hoe misy tena misy olona mianakarazana fiaina tahaka izany aza manokana mahatonga anahy tena hoe manana fo an'ilay izy a satria raha mbola misy moa izany ny azoko atao arak'izay fahasoavana omen'Andriamanitra anahyko a
de te tena hoe vonona foana izany ohatra ny hoe iservira raha izay ny lasana azy andreny vehivavy ireny anampy azy a voalohany indrindra moa ny entiko manampy azy a tsy hoe koa izara vola fa mizara tenandriamanitra satria ny tenandriamanitra mame fiainana ny tenandriamanitra izany de tena hoe afaka manova fiainana tena manova io tsy resaka soratra fotsiny fa tena manova fiainana ny tenandriamanitra tena manova olona manova tantaram-piainan'olona manafaka olona manangana fiainan'olona mamadika tantaran'olona mihitsy a ambany ambony de amin'ny alalan'ny tenandriamanitra no entiko mitondra moa izany mazava ho azy a ary mahatonga namaka efa nahita an'izay zao ohatra reverandy tamin'olona zay fafanerasera taminao sy ohatra tena hitanao hoe tena niova izy tetena afaka mijovy vavolombelona ianao manome antoka manome profo kely fa androany a leo vehivavy miaraka manaraka atsika ireo raha témoignage ndray aloha izany dia tsy ampy ndray ny fotoanatsika tsy ampy fa miko satonany tsy mampaninina tsy mampaninina ohatra n'izao misy vehivavy izao a mahafantatra ohatra ny vehivavy kamboty ohatra ilay teneniko teo moa izany kamboty rehefa ny kamboty moa izany kamboty mazava ho azy tsisy mpia ary indraindray sarotsarotra miaina amin'ny fiarahamonina rehefa kamboty ianao satria tsisy ray tsisy reny tsisy tsisy olona fa mahafantatra vehivavy a tahaka izany tao anatin'ny fivorim-behivavy nahitako an'izay izay tena hoe sahirana na ny haniko hohanina ary izany a hifampitolomana ianao nefany a rehefa sahirana marina fa manana fianakaviana fa matetika ny olona izany tsy dia tena mandray indraindray ary na mety hoe havana akaiky a mirejete anao indraindray ataony olona pasipasy ianao andana aloha makany amin'ny tantina makany indraindray rehefa tonga any nefany dia mifona ataony olona ohatra ny hoe mpiasa kely ianao fa tsy zanaka ianao satria olona sahirana fa mahafantatra vehivavy a tahaka izany izao tena hoe tena sahirana tena ny aina ta anatin'ny fahasahirana ohatraohatraohatra izany na ny atorizana androany ary a dia sahirana hoe aiza no aiza no toerana toerana satria rejeten'ny fianakaviana fa ny vaovao mahafinaritra dia aforsa ilay olona mandray tenandriamanitra ny ray izao ilay hitako izay ray izay a voalohany indrindrany a de hoe voalohany izy nahita fafana moa izany libre izay manko ilay teneko teo manomboka any anaty ilay izy ny tena fivam-pianana manko dia manomboka fivana any anaty fa na tsara be ary ny ety ivelany fa ianao mihitsy ny mikorotana anaty a dia sahirana ianao fa hosotony ilay any anatinao hifitetaka ohatra n'ilay any anatinao ilay ety ivelany dia ny zavatra nyova aloha dia nyray aloha ny fomba fisainana nahita izy hoe na de malgré ny situation ke kamboty a tsy midiky izay fa tsy afaka nanao afo tsara tsy midiky izay tsy afaka nanao fiainana tsara dia aforsa izy nandray tenandriamanitra satria izay olo izay kosa aloha dia tena mazoto manatrika an'ilay fotoana izay ataoko satria misy fotoana moa izao a izay vao ohatrany hoe somary ny atoato kely fa taloha isaky ny herinandro manao fivorim-behivavy foana izay efa tiako averina mola izy tsy hoe isan-kerinandro isan-kerinandro a dia manana fotoana manokana ho an'ny vehivavy dia nanomboka niova amin'izay ny fisainany dia nanomboka amin'izay izy a fanombony aloha ny asa izy izy izany nanomboka ny asa izy a tamin'ny voalohany aloha izy sahirana ny asa satria mieritreritra hoe tsisy diplôma dia iza koa ny andray anahy dia ahoana zavatra sao dia tsy haiko sao dia tsy vitako izany tsy haiko izany fa niala aloha izay zavatra ay satria izay foana mibloke azy dia nanomboka teo izy dia nanomboka ny asa dia nanomboka rehefa avy eo ny mivoatra ny mivoatra ny mivoatra dia avy eo moa izy nanambady a dia niteraka moa izany a dia manana tokantrano izy a dia mandroso a izy moa izany marina fa mety hoe tsy ray andro zavatra rehetra fa nafinaritra dia izao hoe ny tsara ny tsara ny tsara foana izy a tao anatin'ilay izy tahaka izany koa izao mamelamba ity témoignage anankiray koa ohatra ny vehivavy anankiray indray nazy indray resaka fahasalamana moa izany tena olany ohatrany hoe tsy nety niteraka tsy afaka ntsony niteraka moa izany tena marina fa tao anatin'ilay fotoana vehivavy izao nanisan'iray témoignage indray izy ny dia hoe ta anatin'ilay fivoriana vehivavy izy a dia afaka niteraka izany hoe ny tena marina izany etreretiny hoe mba isy zaza fanampiny iray fa rehefa avy eo moa izany tahian'andriamanitra izy a izao moa izany zanany a misy fanampiny roa indray a izay izany zavatra any efa ny olana satria efa nanao traitement efa ely izy miresaka mba hahafana mahazo zaza fa tsy nety nahazo zaza mihitsiny fa andriamanitra moa izany araka nyteniko teo hoe na dia eo amin'ny tempoka ary tsy vitan'ny dokotera ny dokotera mety mampiasa ny fahaizany rehetra fa mety misy fetra fa ny fahaizan'andriamanitra tsisy fetra be dehibe ny témoignage tahaka izany raha ny témoignage zany vehivavy aho a satria isaka fotoana vehivavy a dia mbola manokana fotoana anaovana témoignage hoe iza daholo no nahazo fahasoavana fitay na ty boky ty ary izao a dia be dehibe vao napaka témoignage a zao dia tena be dehibe fa raha resaka fanasitranana resaka fiovam-piainana misy vehivavy zao afaka nanangana orinasa lasa tena hoe lasa ataontsika hoe mba vehivavy lasa ataoko hoe manana toerana izy amin'ny fiarahamonina kekenymisy karazany maro mihitsy zareo tena hoe lasa ohatrany hoe ataoko hoe marina fa tsy izay ny tsara indrindra fa mba tena arazoko lazaina hoe niova ny fiainany a dia afaka mba tena nitondra fahasoavana izy a tamin'ny tsy ankonao fotsiny fa ny fiarahamonina amin'ny resaka asa amin'ny resaka tokantrano amin'ny fahasalamana amin'ny resaka
ancona PDP zany. Onoa reverend raha ohatra ka miresaka an'io le fiona fionana amin'ny sabotsy a Ferpsara fa inona ny volana meo avso io a manomboka amin'ny folora ao amin'ny Richard Street mety isy fotoana ve zany karazana tsika hoe fifampisarana na hoe asa partage mety afaka mandray fitenenana koa zany izay vehivavy tonga ao raha mba misy tena terepana ve za ohatra sorotro misy fotoanany zany zany ve rehefa ohatra n'io zany nony amin'ny amaroany olona aloha dia tsy afaka miteny tsirairay fa zany hoe misy any zany vehivavy manao partage ohatra ny resaka ohatra hoe indridritrany mba hampirisihana vehivavy satria misy mety vehivavy mitovy ka mihitsy a amin'ley vehivavy ataontsika hoe efa mba tafity izy a dia mba manome spoirany sasany koa hoe zah koa zany afaka miova ny fiainako misy olona ary mety manana ataontsika hoe ka mety giravigiravy kokoa ny azy a de niova ny fiainany a de manome fanantenana sy mahatonga an'le vehivavy koa mba mampiakatra ny finoany eo no misy ny partage ny témoignage andrenyolo reny hoe zahko efa zao ny fiainako a nampiatra n'ity tenaandriamanitra ity a zao a zao misy ah zao zay ny partage par contre nefa no andre olona zay mety manana faniriana ho amin'le hoe fafana mba mizara ny vesatra na mety hoe mila vaaolana na mila vavaka manokana de ohatra ny tafarany teo zao zahko tsy afaka mandray olona fa amin'ny alalan'le olona zay manatrika rendray moa zany a zay mangetaeta de misokatra indray amin'ny fandraisana andreny olo reny fa tsy anatin'le fotoana kosa nefany satria ny fotoana kely raha ndraisana ny olona rehetra tsy ho ampy a ny adiny telo fa amin'ny fotoana hafa manokana indray moa zany a ho an'izay rehetra mangetaeta mety ohatra hoe vavaka manokana na mety mila conseil manokana misy karazanyzavatra manko tena hoe ilainao conseil hoe inona ny teneny tenaandriamanitra de manaraka an'iny hoe zao zany tokony atao mba hahafahany zany mifa mivoaka anatin'ny olana na mifantatra hoe inona ny tena tokony atao sotra zany misy fotoana zany no manokana fa tsy ao anatin'iny fotoanany sabotsy iny no anatanterana zay dia mazava tsara mihitsy satria na za eto mieno anao sy miresaka aminao ry de ohatrany hoe misy fanantenana be zany ao anatin'ilay izy a ny fantariko farany a sisa satria anisan'ny tena manitikitika ny olona ihany koa zany ao anatin'izao fanomanana ny amin'ny sabotsy izao a dia ny resaka tena hoe tsy fahasalamana sy ny salamzany satria anisan'ny mampiavaka ny fiangonana saina mantsy a la ataontsika hoe sendrany tsy fahasalamana olana ara-pahasalamana zany ho an'ny vehivavy be dehibe ny vehivavy manana zay olana ara-pahasalamana zay efa voaresakatsika teo ny resaka fiainana vola fianarana sy marafa fa ny eo amilafiny ara-pahasalamana mety hoe azo antenaina ny siny zay ihany ko ve ho an'ny vehivavy manokana mantsy le fotoana eny tompoko mazava ho azy moa zany ny fotoana le amin'ny fotoana io misy vavaka ary mazava ho azy raha toa misy olona zany mety vehivavy tonga amin'ny fotoana io mety marary a de mazava ho azy misy vavaka ho an'ny marary ihany koa tsy ho an'ny marary fotsiny nefa fa misy karazam-bavaka moa zany zay atao ao a fa isan'izany a dia mazava ho azy isy vavaka ho an'ny vehivavy marary satria araka ny tenenao teo monsieur kaskara be dehibe ny vehivavy tena marary mihitsy a ary tena hoe sahirana ara-pahasalamana fampitolona ami'ny resaka fahasalamana misy moa zany hoe tena hoe vokatry ny fiainana misy indray moa zany de ataontsika hoe misy karazana aretina ohatrany hoe hereditaire zay iainana koa zay mampahory ny vehivavy maro zay ataontsika hoe amin'ny teny mahazatra moa zany de aretina lovaina avy any amin'ny taranaka hoe ohatraohatra zao daolo le taranaka de le vehivavy koa manana olana fahasalamana takzay fa na inona zany aretina na ataoko hoe aretina zay hereditaire na hoe aretina zay mety hoe mety hivokatra mety koa fiaina satria misy koa zao vehivavy a mora reraka zay tratrany misy amin'izy ireo moa zany tena hoe tratrany fatigue mihitsy ary lasa vao manao extra ny effort kely de vizana mila maka aina ray andro roa andro telo andro ny sasany tonga de hoe paralyse mihitsy a tsy de tena manana force ary indrera izy reny tsy voatery hoe olodehibe a fa tellement moa zany le fiainana koa rotoroto lava de sady troan'ny fiainana ny energia ny saina koa mbola mitaky zavatra de troan'iny dododolo ny herimbatany ny heritsaina de farany lasa misy fetraikany amin'ny fahasalamana de betsaka ny vehivavy mifampitolo amin'ny karazana zavatra maro moa zany a zay olana amin'ny fahasalamana amin'ny vatana de akanteniko teo mazava ho azy misy vavaka ho an'ny vehivavy ihany koa manana olana na resaka fahasalamana be dehibe koa nefa vehivavy tsy resaka fahasalamana fotsiny fa problema mihitsy ara-panahy misy karazana vehivavy zao manana olana faran-tsotra zay manana problema resaka ohatrany hoe manofo ratsy lava misy amin'izy ireo ary manofo ratsy a de misy sasany hoe rehefa matory izy amin'ny alina de manofo manao firaisana amin'ny olona efa maty na koa hoe amin'ny anadana olopady na midada na ohatraohatra zany de ampahoriny tena ampijaliana io mihitsiny izy a tena hoe rikorikon'le zavatra nefa le zavatra mampahory anazy mahafantatra vehivavy ary a zay nanaovako vavaka fahiny a izy tsy de tena hoe aminofy
se vom misy tranganjavatra tahaka izany fa na dia amin'ny andro atoandro ary izy dia lasa mitranga aminazy dia ilay tana tena izy sahirana izy ary matetika moa ny vehivavy tahaka izay a dia tena manana olana be dia be a indrindrindra ny amin'ny fiainana izay metraika amin'ny fiainam-pitiavana dia raha manana olana tahaka izany koa ianao a ninona karazana olana mety ara-batana fahasalamana na mety koa mety araka n'ilay teneko teo ara-pana dia afaka tonga ianao misy ary tena hoe karazana vehivavy io moa izany tahotra tsy resaka tahotra fotsiny fa rehefa nitahotra izay rehefa tena mi-intense mi-intense mivadika anxiété dia mandrapatonga ilay vehivavy tsy manana fitsarana mihitsy matahotra lava mitebiteby lava manana mbola tsy miainga akory ny rapiso a dia feny tahotra feny tebiteby tsy manam-pitsarana mihitsy ary matetika mora mideprime kely ary mora miala tsiny ny fomba fiteny moa izany ohatrany hoe mikorotana lava izany mikorotana lava izay mahatonga ny vehivavy tsy hoe malahelo fotsiny fa misy izany lasa ohatrany hoe mety afaka fakistinana mora misenerva kely mora ohatraohatraohatra izay zany dia ndraindray moa izany sahirana satria voatratra ny pression kely koa dia tena vao mainka mbola mi-intense ilay zavatra izany rehetrarehetra izany dia afaka tonga dia hivavaka isika fa mino fa ao anatin'ny fotoana io dia ho afaka ny rehetra eny ary reverant fara ndria narivo a tapitra ny fotoanatsika raha misy ary fanentanana averiko tsara eo aloha ny makasika nyity boky a zay nosoratanao ny vehivavy ny anjara voatendry ity a fa eo ihany koa ny fotoana lehibe zay miandry atsika amin'ny sabotsy izao eny tompoko misaotra betsaka monsieur kaskar entoko amarana anazy moa izany voalohany indrindra dia ti boky ity a azadonoana izany fa ti boky ity dia afaka indray ianao manjifa azy efa nisy moa izany ny vaky voalohany tamin'ny 8 mars fa ny tia indray mandeha ty a mampirisika anao a azoazo amin'ny fotoana tena hoe le plus tôt que possible tena hoe arak'izay azo atao a satria tsy hoe marobe ilay izy a fa vitsivitsy maromaro ihany anampy be anao ti boky ity izay tena hoe hikasika lafim-pianana maro mihitsy a na ara-panahy na toetra na fiainana rehetrarehetra atonga anao hietsara tsy mipozinao ity ivelana fotsiny ho mahafinaritra fa ny fiainanao mihitsy no hatsarainy a na ny anatiny a na ny ivelany ity bokyny antsoina hoe vehivavy ny anjara voatendry ity manarak'izay ihany koa dia araka ny teny monsieur gaskara teo dia manana fotoana lehibe tsika amin'ny asabotsy ho avy izao sabotsy ho avy izao etsy miraiky sasiritsa andohana lakely amin'ny folo ora maraina ny fotoanatsika ary mampirisika antsika vehivavy a nizanizy ianao manaraka izao fandarana izao a sady manasa mpifaliana sy ampitiavana antsika rehetrarehetra tsy akanavaka satria misokatra ho an'rehetra io fotoana io ary tsisy vidimpidirana izany hoe nizanizy ianao tonga dia afaka miditra ianao a fa fotoana natokana ho an'ny vehivavy rehetra io fotoana io manalala lohahevitra lehibe tsika amin'io fotoana io hoe vehivavy ny anjara voatendra vehivavy mitondra fehtraikany na koa hoe femme d'impact ary dia matoky fahafinaritra ny fotoana andraikasika avy amin'andriamanitra ianao a ialeo ianao a sady voata iova olona tena hoe vaovao tanteraka ary afaka hanana fiainana izay noko fa ietsara iandroso a ary afaka tena hoe isy fahasoavana manokana arak'la lohahevitra hoe hitondra fehtraika ny fisinao a fa tsy sanatria maty ianao ary ny fahafatesanao ary tsy nisy nalala hoe maty a satria tsy nametraky ninina ianao tamin'ny fiainana ka dia manasa antsika rehetrarehetra amin'ny sabotsy ho avy izao a amin'ny folo ora maraina etsy amin'ny rexasiritsa andohana lakely mankasiraka indrindra reverand fara renarivo nanaiky nasainy ny fandarana lifte du jour tamin'ny rialitv malagasikara vao amin'ity ality tompoka eny tompoko mankasitraka indrindra ny monsieur gaskara na indray a ary misaotra betsaka satria sady izao moa izany no anisan'iray fotoana izay anisan'iray mba rarotina ihany koa misaotra betsaka ny afandraisana sy ny fotoana rehetrarehetra ary ankasitrana ihany koa ny télévision na real tv ankasitrana manokana ihany koa isika rehetrarehetra mpijeratsaina nanaraka hatramin'ny farany mankasitraka indrindra tompoko arak'izany azadiny ny fotoanatsika vehivavy eny amin'nyrehetra rahitra amin'ny sabotsy ho avy izao manomboka amin'ny folo ora zadino ihany koa manjifa ny boky ny vehivavy ny anjara voatenjy io a ny laharany telefony ny eo amin'ny fahitalavitra io raha ohatra ka mila avetrany ianao tonga dia aza misalasala miantso raha ho avy amin'ny fotoanatsika amin'ny sabotsy kosa isika dia efa isy ihany koa ny toerana fa tsika manjifa anytya boky ity kelikely natota noho izany a araroty raha afaka miantso avetrany ao anatin'izay a fantsifana ny boky izay ho amin'ny afandarantsika kosa tapitra ny fotoana malome fotoananao ho amin'ny raha ampitsonay to klasy tompovavy feromatoko
Tatăl la Manul Chanau și oamenii fanurina na maharcea și matins amnivit în tenă mraj.